Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Makasitraka anao hatrany ny ekipan'ny Le Cœur et la Voix de Madagascar manaraka anay amin'ny alalan'ny radiomata.com sy tvmata.com. Sy andraikitry ny oniversite ny fampiakarana ny tany vatsim-pianarana hoy ny filohan'ny oniversite n'Antananarivo ny profesora Ramanoely Nampanja. Sy miankina amin'ny oniversite ny fanaliana ny fitakian'ireo mpianatry ny politeknika hoy hatrany izy araka izao fanazavana hoentiny izao. Efa mariana aminareo teny zao faranympianatra rehetra eto amin'ny oniversite n'Antananarivo nyzarena raha ny fidirana mpakita de misy nanitra tamin'ny volana febroary efatra amby roapolo sy roa arivo ny mpianatra ao politeknika vorona nanitra tamin'ny volana jona. Raha tanareo kasikasy tsotra amizay a mpianatra ny medisina zany nanaraka satoriana no nyzany mpianatra tao amin'ny androrony volana marsa miao mpakitoletra ihany ko misy volana marsa isika zany anao fotoana ny anatra efa teo amin'ny enimbolana mahery teo politeknika ny anatra ray volana mahery teo de ny manaitranay vokimaloevitra aveo ndray no mitorotana voalohany anatiny hoe ny anatra ray volana mahery teo Ni fitsinjovana ny valopolo
isan-jatondreo malagasy tafalasaka ao anatin'ny fahantranalalina ny tokony masony ny kosa ny minisitry ny vola sy ny tetibola razafindravonina jan raha nanontaniana mahakasika ny famaliana ireo fitakin'ny mpianatra momba ny fandrotana ny tahan'ny vatsim-pianarana izy ireo efa fitakiana zony rehetra mitaky a fa kosa misy lalàna misy fihepetra tsy maintsy arahana la izy a fa tsy hoe koa rehefa mitaky dia ho azo daholo le takina ny zahatra azo resana fotsiny dia mila mijery ntsika amin'ny fiaina ny vaovao malagasy sahirana dia sahirana satria nareo angamba tsy toro an'izy fa hitaroa amin'ny aina manjery any amin'ny mpanao gazeta amin'ny staty a amin'ny pnuda fa valopolo isan-jato ny vaovao malagasy dia mahantra ka raha ohatra zany a hijerytsika amle hoe ny fiakarany vidiny solika de tsy maintsy mijery mitombontsony reo vahoaka sahiran'ireo tsika fa tsy voatery a kory a apakatra eo ny eo hoe zatra isan-jato a ny atsy sy ny aroa fa tsy anjerena izy ireo zany a zay no zahatra atao akoatr'izay misy any ko fandamina iarana amin'ny ministeran'ny transport ministeran'ny resource tafizika miaka amireo fitatitra hijerena hoe inona ny fiaraha-miasa mba hijerevana ny tombontsony vahoaka fa tsy tombontsony sikajin'olona samyreny ny jerena efa rakasiara